Azo aniko angamba fa efa hitanareo i Siteny nilaza hoe ny vazaha sy ny karana de gasy. De ny olana eto a, tsy le fehezanteny ihany. Ny olana eto a de ny fifanoherana. C'est la contradiction. Zany hoe zay lazana androany a, tsy mitovy ny lazana tamin'ny maly. Zay lazany Siteny tamin'ny 2026 a, tsy mitovy amin'ny lazany amin'ny 2023. Enotsika tsara de ampitaitsika. Andao miara-jerentsika le vidéo. Gasy rehetra, ny vahoaka ny Sava, ny vahoaka ny Vohemary, handefa ary handroaka ny olona manana nationalité vazaha hiala eto Madagasikara. Antananarivo de malagasy, Fianarantsoa de malagasy, ny vazaha koa de malagasy, ny karana koa de malagasy, malagasy iray isika rehetra, hitambatra isika hampandroso an'i Madagasikara. Misaotra tompolahy. Il n'y a pas plus raciste que ceux qui se pensent affranchis. Tsika gasy zany a, somary tsy mahasa cause zay tsika fa tsika raciste. Tena raciste be mihitsy ny tsika gasy. Ohatra fotsiny zao a, situation mampalahelo ny gasy any andafy a, hoe rehefa mivoaka ny trano izy de avakavahana, de atao contrôle, de tondroana hoe io mainty. Na manana nationalité français izy a, de misy miteny hoe nareo tsy français zany nareo fa afrikanina. De malahelo tsika amin'io zavatra io. De nefa amizay rehefa atao aty amintsika amizay le izy a, de olana. Tsy olana moa zany zafady. Tsy olana le izy rehefa atao amintsika. Ohatra zao hoe misy gasy d'origine karana. Préciser gasy d'origine karana satria teraka teto izy, ray aman-dreniny karana, teraka teto izy. Tsisy fatana ankoatran'ny Madagasikara. De endriky ny karana, ny anarany karana. Tsy tiantsika iny olona iny. Tsy naninona, tsy naninona antsika izy a. Tsy tiantsika iny olona iny. Amintsika normal le izy nefa racisme le izy. Na hikarakara taratasy ary io olona io a, de mahazo sahirana be mikarakara taratasy satria le anarana tsy gasy. Izy nefa teraka teto, manana CIN gasy. Fa sahirana. De tsika mahita teny hoe normal io, tsy maninona zany io, nefa tsika malahelo rehefa tratran'izay na tanin'olona any. Ny tiako tenenina amizay de zao. Tsy misy racisme tsara zany, tsy misy racisme ratsy zany fa ratsy daholo raha vao racisme. Raha avy aty ampovoan-tany andeha any amin'ny sisiny any misy manavakavaka, ratsy zay. Na avy any amin'ny sisin-tany mandeha aty ampovoan-tany misy manavakavaka, ratsy zay. Ny raha vao d'origine hafa izy fa teraka teto, gasy na manana nationalité gasy fa gasy izy zay. Fa nareo aza mampirisika olona ankahala olona ohatran'io fa tsy mety. Tsy mety. Ny tena alahelontsika amin'ny karana de zao, zavatra tsy ataontsika gasy. Ny karana rehefa misy ratsiratsy ny karana mitovy aminy de ampiany. Amizay tsy ratsiratsy. Fa raha ny zavatra tsy tian'ny karana hoe misy karana mitovy aminy ratsiratsy, tsy manana asa, tsy manan-katao, de ampiany amizay mitovy aminy. Tsika manan-katao sy tomina midina, de amizay enao ny farany ambony. De tsy misy karana mahantra na ankavitsiana ny karana mahantra satria zareo fanampy. Ohatran'izay koa ny sinoa, mifanampy zareo. De zay ny problemtsika amin'ireo olona reo farany ngeza. Reo olona reo koa efa taranaka mpanao afera hatramizay. Satria efa nivarotra tamin'ny fotoana fanjanahantany ny ray aman-drenin'ireo olona ireo. De nandovana ankabetsahany fa manana sens des affaires ry zareo, de tsy mitotongana mihitsiny ilay entreprise familiale. De tsika au lieu de maka tahaka an'le fomba tsara an'le olona, mankahala tsika. Hitanao le zay le problème raha tsika andeha hitady fanovana nefa le toe-tsaina tsy miova, tsy misy nininona hiova zany eo. Na hanova rafitra na hanova inona fa le toe-tsaina ovaio aloha e. Za Lino Rakotoarison gasy ray gasy reny miteny an'izany a. Tsy miara-miasa amin'ny karana, tsy miara-miasa amin'iza n'iza a. Sao de lazaina hoe ny karama karamain'ny anona re de zavatra fa tsika gasy raciste. De mila tonga saina tsika fa tsy mety le racisme. Hafa indray hoe nanao ratsy aminao le olona de tsy tianao de ataonao ze tokony tandrify amin'ny ratsy nataony. Fa aza raciste ohatrin'io. Hoe ny karana manavakavaka izy samy izy ihany, oui normal, ianao raha manavakavaka anazy. Ny sinoa manavakavaka izy samy izy, ie normal satria ianao manavakavaka anazy. Normal zany e. Na avy any Toliara fotsiny ara tonga amin'ny fanompiona de avy any Toliara no tena fampitahosina eo. Na avy any aty Antananarivo mandeha any amin'ny province any de mifampiona de zareo samy Antananarivo ihany ny samy eto Antananarivo ihany ny fampitakosina eo. Donc normal zany zavatra zany fa aza normalisena le racisme. Sambako niombo feo amin'ny Andriamatoa président l'Assemblée nationale hatramin'izay aho tsy de nankatoa loatra ny politika ataony fa sambako mba niray feo aminy, tena marina iny zavatra teneniny iny, tokony ajanona ty resaka racisme lazaintsika fa positif ty. Zay, samia tsara. Ry mpiray tanindrazana malala, manantena fa salama tsara daholo nareo a any an-tokantrano tsirairay avy. Ka noho izany mila tohanana mafy. Satria androany aho dia miresaka contradiction politique lehibe isika. Azo antoka angamba fa efa hitanareo i Siteny nilaza hoe ny vazaha sy ny karana dia gasy. Dia ny olana eto a, tsy le fehezanteny ihany. Ny olana eto a dia ny fifanoherana. C'est la contradiction. Izany hoe izay lazana androany a, tsy mitovy amin'ny lazana tamin'ny maly. Izay lazan'i Siteny tamin'ny 2026 a, tsy mitovy amin'ny lazany amin'ny 2023. Izay izany, Siteny roa, fotoana roa, kabary roa, fihetsika na posture roa, ary indrindra indrindra fifanoherana anankiroa. Manana Siteny miovaova arakaraka ny toe-draharaha isika, un Siteny à géométrie variable. Manana Siteny miovaova kabary arakaraka ny rivotra mitsoka. Izany hoe un Siteny qui adapte son discours au gré du vent. Sa Siteny izay manova hevitra toy ny manova salaka. Siteny izay manadino ankehitriny izay nilazany am-pitokiana tamin'ny maly. Un Siteny qui semble oublier aujourd'hui ce qu'il a dit avec assurance hier. Ary mampametraka fanontaniana politika lehibe maro izany. Aiza ny cohérence? Aiza ny conviction? Aiza ny fahatokisana? Aiza ny finoana? Aiza ny teny nomena? Où est la parole donnée? Aiza ny etika politika? Satria amin'ny politika ry vahoaka malagasy a, dia masina ny teny. La parole est sacrée. Ny teny dia manan-kery. La parole engage. Ny teny dia mamatotra. La parole oblige. Ary rehefa miova tampoka ny kabarin'ny tompon'andraikitra re dia manan-jo hanontany ny vahoaka. Manana devoir mihitsy ny ara ny vahoaka hanontany. Nahoana izao fiovana tampoka izao? Nahoana ankehitriny? Ho an'iza? Ho an'ny tombontsoa an'iza? Dans quel intérêt? Ary manompo ny agenda an'iza? Au service de quel agenda? Henonareo tsara, milaza ampahibemaso hiteny fa ny vazaha sy ny karana dia malagasy. Torana angamba ny étymologie an'ireo teny ireo vao nahare an'izany. Mila nitsotsofina mihitsy ny angamba. Aleo hazava ny resaka. Aleo tsika ho précis a, tsy hanao amalgame isika. Tsy misy olana amin'ny karana na olana amin'ny vazaha ny tenako. Tsy manan'olana ny tenako amin'ny olona manana fiaviana vahiny. Raha tena manompo an'i Madagasikara izy, s'il respecte Madagascar. Tsy manana olana aminy koa za raha tia an'i Madagasikara izy. Raha miasa amin'ny fomba madio izy, raha mi-participer amin'ny développement de Madagascar izy. Raha manaja ny Malagasy tompon-tany izy. Ny sujet eto tsy ny fiaviany fa ny comportement-ny. Ny sujet dia ny loyauté envers Madagascar, ny tsy hamadihany an'i Madagasikara zany. Ny sujet dia ny fanajany amin'ny vahoaka, respect du peuple malagasy. Dia ny sujet dia ny intérêt national. Satria maro ny olona manana fiaviana vahiny nefa tena manompo an'i Madagasikara. Fa maro koa ny olona milaza ho malagasy nefa ny maso azy fotsiny no jereny. Mba hiarovany ny raharahany sy ny tombontsoany manokana. Izay no tena olana. Afaka milaza ny tenany hoe tena malagasy ve ny olona iray raha miasa manohitra ny tombontsoam-bahoaka? Afaka milaza ny tenany ho malagasy ve izy raha manararaotra ny harenan'ny tanintsika nefa tsy mampandroso ny firenentsika? Afaka milaza ny tenany ho malagasy ve izy nefa mangalatra milliards eo amin'ny tanintsika dia tsy mametraka na ny ariary ary raha manome dia miettes, c'est-à-dire taolana. Dia afaka miteny ny tenany ho malagasy ve izy nefa manambany ny vahoaka malagasy? Afaka miteny ny tenany ho malagasy ve izy nefa. Mametraka kolikoly ao anatin'ny institution malagasy rehetra. De afaka miteny ny tenany ho malagasy hoe izy nefa mampiasa Madagasikara ho simple terrain d'affaires privées. Zany no tena fanontaniana. Satria ry malagasy malala a! Maha malagasy aho dia tsy kara-panondro fotsiny. Tsy taratasy fotsiny. Tsy kabary politika fotsiny aho eo alohan'ny camera. Ny maha malagasy dia ny fanajana ny firenena. Fanajana ny vahoaka, fanajana ny tantara, fanajana ny olona nitolona, fanajana ny razana. Fanajana ny razana nitolona taloha sy tamin'ny 2025 ireny. Nefa ankehitriny amin'ny alalan'ny décret politique sy calcul parlementaire dia tiany sy teny ho atelintsika ho simple idée le izy. Dia lasa rahalahy sy anadahintsika daholo izany le karana sy le vazaha ireny. Dia lasa malagasy tampoka izany ny karana. Afenina tsara mihitsy le pratique économique sy politique douteuse ny le karana. Ary tena ampanginina, afenina tanteraka mihitsy ny le fifandraisan'ny malagasy sy ny karana. Le fomba fifandraisan'ny malagasy sy ny karana, le fomba fandraisan'ny karana ny malagasy. Ny rapport réel izay tsy eo beau fixe miaraka amin'ireo karana ireo. Izy no nanaiky nanatelina fa tsika tsy voatery manatelina an'izany. Tsia. Raha te ho malagasy ireo a dia manaja ny fomban-drazantsika. Raha te ho malagasy ireo a dia manaja ny rahalahy, ny anadahy, ny anabavy a sy ny rahavavintsika. Raha te ho malagasy ireo dia manaja ny tanintsika. Raha te ho malagasy koa dia tsy manimba ny andriampanjakantsika, tsy manimba ny institution antsika. Raha te ho malagasy koa ireo dia tokony asehony amin'ny asa ny fanompoany an'i Madagasikara fa tsy manararaom-paty fotsiny.